Tontolon'ny zavakanto kosa indray, ny 27 martsa ho avy izao amin'ny 7 ora hariva etsy amin'ny Dôme Ankorondrano hiaka-tsehatra indray i Bodo. Fotoana hampahafantarany ilay rakikirany faha-15 mitondra ny lohateny hoe Tsy miova aho no sady tafiditra amin'ny fankalazana ny faha-25 taona ny hirany. Amin'ny faha-27n'ny volana marsa ho avy izao tokotrany, amin'ny manomboka amin'ny 7 ora hariva ao amin'ny Dôme RTA no fotoana hanehoana an-tsehatra an'ilay album anankiray vaovao izay mitondra lohateny hoe Tsy miova aho, manamarika ny faha-25 taona. Dia amin'io fotoana io, ny ampahany voalohany dia iarahako amina, tsy iarahako moa izany, mpanakanto anankiroa izay tanora dia tanora no nefa mendrika hiditra ao anatin'ny sehatry ny zavakanto matihanina no hisantatra ny sehatra, dia ny tarika Anay sy Romina. Dia amin'ny andiany faharoa dia ho hiraina manontolo ao anatin'ny andininy faharoa ity album iray manontolo ity, izany hoe hira 10, ary avy eo dia izay hira rehetrarehetra, tsy rehetrarehetra moa izany, izay hira nifankalalantsika hatramin'izay ka andrasanareo, izay efa nanaovana sondage ihany, izay no noventsoko miaraka amina surprise maromaro. Ny mampiavaka azy aloha, ny voalohany indrindra, sady tsy manoratra ako no tsy mamorona ao anatin'ity album ity, izay raha ny teo aloha dia misy soratanako na hira noforoniko ihany, fa ao anatin'ity ihany dia i Andry Ramamonjisoa daholo ihany no namorona ny tonony sy ny feony. Izay ny iray. Ny faharoa, ny gadona somary naka lokoloko blues, funk kely ity album anankiray ity, fa na izany aza dia tsy mifankaiza loatra amin'ny teo aloha, izany hoe ny marika sy dia tany maha-Bodo an'i Bodo dia ao. Ny mampiavaka azy ihany koa dia misy featuring ato anatin'ity album ity. Amin'ny faha-27 volana marsa ao amin'ny Dôme Ankorondrano, manomboka amin'ny 7 ora hariva no fotoana izay iarahantsika hanokafana ny faha-25 taona niarahantsika teo amin'ny sehatra zavakanto, satria tsy ho ahy irery ny 25 taona fa ho anareo ihany koa. Dia miandry anareo ity album ity, satria izay rehetra tonga ka manana tapakila dia mahazo album maimaimpoana.